Antsika magnano antsika amin'ny fiarovagna parc ty, tsika koa mizaha zao bongo io, surtout partitsika ty Antignana, hita tsisy raha mipikipiky mangangandoha na araiky, mbala mahitso kakazo jiaby mitsangana. Izy io zay voavy tamin'ny 2024, fa anareo fa ela teto natio zo niaraka tamin'ny MNP lefa taloha ke maraviravy zay, de isaorana anareo ke magnoloana raha jiaby zay. Zegny isy zegny ny karazany fetifety sy fagnamafisana zay fiara-miasa zegny. Pacte social moa no natao agnarany. Atsika zay mbola hifagneky eto, hiaraka hitantana zo miaraka atsika jiaby, de mbola iangaviana koa zegny ray aman-dreny eto zegny hagnano tsodrano, satria zegny moa no maha-pacte izy. Mifagneky atsika eto hoe tsisy hagnano ratsy i parc io ary hiambigny tsara zo amy resaka alitra biby agnaty ao, na resaka fanapahana, na ny ranomasigny, na ny môtro, raha jiaby mety handroboka raha fanagnanantsika io. Zay hifanikeantsika jiaby eto, de hofaragnatsika amin'ny fiarahana misakafo le izy zay ke agnamafy zay moa zay ao amin'ny ministeran'ny tontolo iainana, de misy ireo boaka ao zegny ray aman-dreninay hagnamafy le raha nikoraniko teo. Izy ty ma aomby lahy nilimogno riaka zay be ny vita, fa mbala be tavela. Dikan'izay donc jusqu'à tsika matoe mbala magnatanteraka asa fiarovana tontolo iainana atsika ty fo. Izy ty zegny tsika anaro ifotony ato zay tavandraigny amin'ny fikojokojana arena voajanahary ananatsika ato, ny biby zegny ny na ny atiala. Fôtony na misia zegny zay azo eo ty na hiaro izy ty, anareo mpitôra ato tegna mahita raha eto, anareo no mahay raha eto. Dikan'izegny ankininy aminareo tanteraka na fa nankininy aminareo, fa mbala hagnankiny aminareo jusqu'à matoe amin'ny fikojokojana ny tontolo iainanantsika ty eto. Hoe zegny zay magnano merci amin'ny fahavitanareo ary magnentana ny fitantanantsika ty maharitry jusqu'à ela. Atsika zegny tsisy resaka hoe milangalanga amin'ny fisian'ny motro noho ny ezaka atsika hatrizay, ke o zay hoe toiza zegny ny ezaka atsika resaka fiarovana motro zegny, fa be zegny ny vitatsika, fa mba tsy hisiany izy koa zegny, mba atsika le fananatsika le fiarovana motro zegny hatrizay. Dikan'izegny mety misy motro fo zegny afaran'izay, fa matoa zegny tsisy jusqu'à niany. Dikan'izegny ny ezaka fo zegny atsika tsy hisiany motro amin'ny atialantsika ty, ke tohizatsika zegny ny fiarovantsika izy hatrizay. Ary magnentana atsika zegny mba hiaro io lokobentsika io tsy ho rava, na dia atsika samby atsika ato an-tanàna, na dia misy ny vahiny ho avy. Aoka zegny atsika hitandriny salakady hentitra atsika amin'ny fanagnana zay nagnatsika zay, satria hitantsika ny MMP mamia tosiky manohana atsika amin'ny fiarovana io atialantsika io, ary atsika raha teo manotompony ke hitahiny atsika jiaby mba saro-piaro amin'ny fanagna zay nagnatsika, ke mankasitrika anareo koa. Eto moa efa nahazo fivolagnana magnararaotra. Mety maro no mahay, maro koa tsy mahay, fa mba tselatsela tamin'ny Mademe teo igny atsika zegny voatindry ho délégué au maire amin'ny arrondissement Ambasoavavy, ke hametraka ny fiarah-miasa amitsika jiaby ary magnentana atsika mba ho samby fagnamia hevitry ary hiaraka hitsangana fampandianana ny raharaha ny fampandianana Nosy-Be-tsika ty. Eto tiako anotanantsika ry avavavy, satria moa zay manisany voalohany amin'ny faritra aty natsangana fidianany namana ho filohany CLP aty Antafony, ke tiako mahentina atsika ry avavavy fa any fotoana lantsika hely zegny ny kobabian'ray aman-drenitsika izy io alatsika hitatsika mahitsy ndro ray aman-dreny fa vita e, fa nitsika tavela izy io, ke magnentina atsika zany avavavy amin'ny fikobabiana zay atialatsika napetraka dadilahintsika, napetraka babatsika amitsika io, ke magnenga atsika tsiraikaraiky hiaraka isalahy ikobaby. Izay harena napetraka ray aman-drenintsika amintsika io. Koa karaha io lalandava tsy azon'ny sampona, ny tsy azon'ny moto na tsy ho azon'ny tapatapaka io fiarantsika io fa ho mahitsy lalandava mandraka lovainjafy lovainjafy. Merci antsika jiaby miaraka aminay. Lo hevitritsika zay de fikompabia le tontolo iainantsika na ny ranomasy na ny tety. De efa hitantsika zay le ezaka nataontsika, fisaorana zay iny, araka fisaorana nataonareo teo mba ampimangina zay zavatra nataonareo. Izy araka ny volaninareo teo iny koa, jiolahy milomano riaka zay ty be vita ary mbola be koa le tavela le ezaka ataontsika hampandrosoa le tanànantsika. Izay miankina amintsika tsirairaiky aby le fampandrosoa le tanàna. Tsika samby miezaka. Izy koa tsy zay tsy hisy fampandrosoana satria tsika zao samy magnano karazany concurrence zay isaka tanàna. Samby olo mahay zavatra hampandroso le tanànanazy. Ke tsika zay miankiny amty tontolo iainana ty na andranomasy na antety zay. Ka indrindra indrindra amitsika aty maro vazaha aby touriste. Io zay iaignantsika amitsika aty tsisy usine tsisy orinasa iasantsika aty. Fa le am tourisme io, vazaha mandeha aty, mandeha mitsidika antsika, mandeha mizaha atiala io, ao misy biby isan-karazany ao, mandeha mizaha ranomasiny, raha ohatra tsy voakobabintsika zo, lôsy biby jiaby agnaty ala ao, lôsy atialantsika, tsisy za, tsisy raha tokony andehanandreo aty ze manjary antsika ndray manjary nenina ze, ke tsara tsika mba hiezaka bebe kokoa hitandro. Le atialantsika io satria ao zay le fiainantsika tsy eo agnaty ranomasy ao satria teo fa misy zavatra nataon'ireo MNP reo le mitazona le laokotsika mba tsy andeha lavitry, sasany koa mbola tsy magnara-dalàgna mbola idiran'ny sasany koa agnatin'le zone tsy azo angalagna laoko fa rano lôso koa raha betsaka lôso lavitry agny atsika mi-pêche, tsika tokony mi-pêche marikidriky eo manjary lôso lavitry ke iny tokony hajaintsika zay. Le zavatra zay apetraka aloha satria mizaha ny fampandrosoana antsika voalohany io fa tsy hoe mandeha mandonja antsika zay ny fiainantsika ka zay ro mizaha le tombotsoantsika de antsika tokony mba handini-tegna koa tsiraikiraiky aby mba hikobaby le zavatra antsika efa eo igny mba hiaignany ro taranaka antsika afara mandimby karaha nataondreo taloha nitazona le raha tavela teo igny ke antsika koa tokony miezaka koa mba hitazona karaha io koa.